Somary verenantsika kosa ny zava-misy any amin'ny faritra avaratry ny nosy ao amin'ny tanàna anankifintsika izay ambom-pionana tao anatin'ny fitokanana ny serana tsambo lehibe ao amin'izany tanàna izany mitentina roa lavitrisa sy valonjato tapitrisa ariary ny tetibidin'ny fanatsarana ny serana tsambo nambaran'ny filohan'ny repoblika fa vavahady misokatra fahana mifanerasera amin'ny any ivelany ny serana tsambo toy izao. Notokanany filoham-pirenena eran-janahary mampiana androany maraina ny serana tsambo ao Ankivy. Fanavaozana tanteraka ny serana tsambo no nataony fitondram-panjakana izay mitetsina 800 sy 200 ariary. Ny ministeran'ny fitanterana tamin'ny alalan'ny APMF no nisahana ny asa rehetra raha toa ka fotaka sy vatovato no niampitan'ny mpifamezivezy miisa 800 isan'andro amin'ny alalan'ny sambo mpitatitra miisa 60 teo aloha efa fotodrafitrasa raitra sy moderna mendrika ho vavahadin'ny nosobe no vita ankehitriny. Misy avalo ireo fotodrafitrasa ao anatin'izany serana tsambo izany: ny vavahady lehibe, ny fiantsonan'ny mpandeha, ny tetezana iampitan'ny mpandeha sy ny entana, ny tetezana fiantsonan'ny sambo, ny toerana fialokalofan'ny mpandeha, ny vy famatorana ny sambo, ny tetezana mampitohy ny seranana sy ny tsena ary ny birao ny zandarimaria. Miara-mandroso ny tanàna telo dia Ankivy, Ambanja ary Nosibe amin'ny fahitany izao fotodrafitrasa izao hoy ny filoham-pirenena eran-janahary mampianina. Fanohitra amin'ny fampandrosoana ny fizahontany ny fahavitan'ity vavahady mankany Nosibe ity ho hiatrany izy ary ny vahoaka no ahita fiatsaram-piainana amin'izany. Tsy hijanona hatreo anefa ny fikendrena izany fiatsaram-piainana ho an'ny vahoaka izany fa namalin'ny ataka nataon'ny vahoaka indray ny filoha ny amin'ny fampidirana herinaratra sy ny rano fisotro madio ary ny fanamboarana ny lalana ihany koa. Ao anatin'ny fametrahana ilay atao hoe projet structurant na fototry ny rafitrasa dia fantatra fa ao anatin'ny famolavolana ny tetikasa ametrahana autoroute nautique mampitohy Ankivy sy Nosibe ary Toamasina sy Sainte Marie ny fitondram-panjakana ankehitriny. Nanatanteraka famelabelaran-kevitra mikasika izany ny manam-pahaizana avy any ivelany androany.